Record FM manolotra anao. Anatra sy lesona. Nosoratan'i Jetson Faneminisoa. Ary mampionona. Ary Liva. Ary Vony. Zoma amin'i Rina. Ary Oloravaka. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Hum, fa ho aiza vao maraina moa ialahy io? Misy pro miaraka amin'ny bandy akama izay dia rahariva vao tafody e. Dia handeha inona? Ny moto-ko no entiko ko. Nareo ve moa hanome vam? Dia mba mitandrema koa na zany aza fa enao ty misetrasetra loatra rehefa mahazo moto ka. Mankadilo sofina mihitsy ny mandre lava hoe accident etsy, accident eroa. Dia aza mody alina koa fa ny fandriampahalemana izao efa tena tsy milamina mihitsy. Izaho no fatin'ny fitaintainana aminao lava eto. Inona koa ary mampatahotra an'i maman e? Aza manahy ianao fa tsy mahazo antsika izany accident izany. Moto izany ange ka kilalao antsika e! Eny hoa! Ny reny tsy maintsy mananatra. Ny mahay rano ihany mantsy ange no maty an-drano e! Ao mba omeo goûter ihany aloha rangaha hanaovana lasantsy fa maina be aho io. Olona efa hanambady rahampitso io dia mbola mangata-bola ihany nefa rehefa hitrifana amin'ny moto zava-doza. Iny dia ataovy mahampy fa za akory tsy mpamboly vola. Merci beaucoup maman. Lasa a! Lova, fa ho aiza koa ndry? Bonjour maman, mba misy dia alehako kely e! Dia amin'izao fitafy izao? Sao dia fo lasa adala? Ohatry e! Fa adala ahoana ary? Fa nareo angaha mbola tsy nahita olona nanao ohatr'izao mihitsy? Fa ny olona angaha nianarana? Jereo ange ity ndry e! Ny zipo sady tery no manasa be, ny akanjo mampiseho tratra sady fohy, ny kiraro amin'izany manoatra noho ireny ranjerisana miaramila ireny. Hum! Tsy azoko mihitsy koa rangahy ry maman ka! Mba olona ohatr'izao ihany nareo nefa dia tsy mahara-damaody mihitsy. Ny tena koa sady vehivavy no tanora e! Tsy hitako izay olana ko. Fa za reninao mba miteny aminao ty lehilahy a! Mba efa tanora ihany aho fa maharikoriko ahy ny fitafy ohatran'izao ary tsy tiako ho hita anaovan'ny zanako akory. Ny vehivavy izany tokony ho maotina ara-pitondran-tena fa tsy manao haingon'adala ohatran'izao. Ka tianareo hangirera be ohatran'ireny ranenina tambanivohibavy be ireny izany ny olona? Tsy hitako mihitsy hoe inona izany ny maha zanaka mpanefefo raha ohatr'izany ka! Sady ny sipa koa rangahy mila manara-damaody sy jejojejo fa sao dia tsisy mpanontany eo a! Mba maneke tenenina fa tsy ny hamaly foana e! Raha manao fitafy maotina akory tsy midika hoe mahantra na fadiranovana fa rehefa madio sy mahavadi-tena dia misy mpitia foana. Inona izao no maha samy hafa an-dry amin'ireny mpijorojoro eny an'arabe ireny na ireny olona adala ireny amin'izao paozin-dry izao? Hum! Ah zalahy! Dia hoe hosoloiko indray izany ireto akanjo ireto? Mba farafaharatsiny iny zipo iny no soloina pataloha dia asiana palitao eo amboniny. Shh leity e! Ry maman koa rangaha! Aleo fa soloiko ireto e! Dia mba omeo vola kely aho izany rehefa avy eo. Izay fa lasa aloha. Zay! Inoako kosa angamba fa tsisy kisma intsony kosa aloha izao an! Ô ry lova a! Inona moa izany no maha samy hafa an'izao amin'ilay teo ka? Ka le teo ange zipo fa ty short e! Aa! Ary tia fohy any ahoana? Le ty e! Aza be sermon koa rangahy ry maman a! Tsy zazakely intsony aho akory! Le vola omena dia aleo aho handeha fa maika ka! Tena manahirana ny mitaiza tanora ankehitriny ka! Toa ny ankizy indray ity no mibaiko ny ray aman-dreny. Amin'izay tsy laitra tenenina fa izy indray no miseho mananatra anao. Nefa hevitra tsy nandalo fandalinana fa mivarina mankany an-kady. Tssy! Le vola rangahy omena dia aleo aho hiaps a! Bla bla be tsisy limite ny anareo sady moral be amin'ny taonina. Hum! Iny dia mba ovao koa ny fomba fiteny manoloana ahy fa tsy ny zaza tsy mikatona loha malemy na génération 2000 ohatranareo aho akory e! Ty kosa ve ry maman dia ho ampy a! Mba farafaharatsiny mba ampiana 250 000 francs. Hum! Ireny ary fa omeko. Dia mandritra ny herinandro tsy mahazo tsony a! Dia mba miasà amin'izay koa fa tsy manao saka be loha mpangataka lava eo rehefa tsy hanoa fianarana ihany e! Dia amin'ny manaraka koa rehefa manome rangaha aza be kafarasarahana esiteny fa sao dia hitera-doza! Shh! Dia izay fa alindalina kely aho vao tonga a! Mba asaivo aterin'ny meva mpanampy ao amin'ny efitranoko ny sakafoko. Izay fa bye bye! Marina tsy maha-mpisitri-belona ny mahita an'ity lova ity amin'izao fitafiny izao. Manoatra rangahy ny tsy manan-dray aman-dreny mpananatra. Tena niova mihitsy izy mianadahy ireny tato ho ato izay ka. Fa inona loatra anefa no tsy nety tamin'ny fanabeazanay mivady no dia mibirioka ohatr'izao ny ankizy e? Fa ahoana ramatoa mbola tsy misakafo ihany e? Ka miandry an'i Liva e! Nilaza izy fa harivariva vao tonga eo niaraka tamin'ny namany dia neveriko fa tonga amin'ny 6 hariva. Lova koa efa nilaza fa terina any an'efitrano ny sakafony fa mety ho alindalina koa hono izy vao tonga. Kanefa izao efa ny valo sasany alina. Ka raha izany dia avy dia mihinàna aloha ianao fa aleo aho hiandry azy mianadahy e. Noko fa hiaraka tonga eo ihany ireny. Hum, tena noana mihitsy aho ka. Ary fa maninona raha miara-mihinana fa tsy fantatra na amin'ny firy na amin'ny firy ireny vao tonga eo, na tsy mody mihitsy aza. Ataoko ahoana moa ny hilamin-tsaina sy hahatelin-kanina amin'izao zava-misy izao manjaka? Zaza roa be izao no tsy mbola tonga amin'ity andro efa alina. Isika anefa tsy manana afa-tsy ireny. Amin'izay koa antsoina tsy misy ray aman-dray sady tsy mampilaza. Dia ianao ry Volazara no fatifaty foana amin'ny tsy misy dikany raha izany a! Tanora ange ireny e! Ary tsy tokony ho gaga amin'izany ianao. Vao manomboka izy izao! Tsy tsapanao mihitsy izany hoe fon-dreny izany a! Maninona? Ary tsy ho vitanao koa ny haka ny toerako e! Ny zavatra fantatro dia izao, izao tsika vao tena mitaiza fa tsy tamin'ny fahazazan'i Liva sy Lova. Ka fahadisoanao daholo koa izao e! Inona mba nataonao hanara-maso an'ireny zaza ireny kanefa tsy vitanao? Dia izao no alehany! Aza be tarahina! Fa zanako irery angaha ireny no toa ahilika ao aty amiko ny tsy fandraisanao andraikitra amin'ny maha raim-pianakaviana lohan'ny ankohonana anao? Hum. Ianao aza vao tonga avy miasa dia misakafo. Avy eo iny no lasa mamonjy fandriana fa tsy misy fitenenana akory an'ireny zaza ireny. Androany ianao vao mba mody miandry anay hoe hisakafo eo. Ka aleo be an'ilay fiainantsika ato sy nareo mifandramatra lava aho e! Reraka ka tsy andrin'ny sitraponareo. Ka ny goragora nataonao tamin'ireny zaza ireny ihany ange no nahatonga an'izao e! Izao efa lasa lavitra ny toe-draharaha mbola tsy mahataitra anao ihany. Ary raha ny fitenenako an'ireny zanatsika ireny dia efa fanampin-tsakafo izany ato. Fa tianao mba nanao inona ny zandray nomenao tsiny? Fa ireny vola ameko anareo mianakavy ato ireny ka hein! Rivotra aminao! Efa manao ny aiko tsy ho zavatra mitady vola anareo ka misy ohatran'izany aiza indray? Tsy vitako irery ny fanabeazana an'ireny zaza ireny ry Manjaka fa mila mandray andraikitra ianao ah! Raha mba fantatrao moa fa nitondra moto tsy nilaza izay nalehany Liva niala teto. Lova kosa mihanjakanjaka tsy mahalala menatra mivoaka any. Eish! Raha i Liva indray bandy iny, ditra no nahafaty azy rehefa tsy taitra tenenina. Ary na izy ho faty mokon-doha na izy higadra. Hum! Dia tsy mampatahotra anao akory ny milaza an'izany? Fa i Lova kosa anjaranao miteny azy amin'ny lalana tokony hizorany tsy hasolafaka azy. Vehivavy mety bevohoka iny ka raha misy izany dia itsika no afa-baraka sy hitafy henatra. Hum! Ary aoka izay fa inona ianao lahy? Ivy miditra eo ambavahady miaraka amin'ny moto iny dia asio teny mafy eo am-pisakafoanana ary fa tsy izaho no hamatraranao eto. Hum, lazao ahy izay tena marina. Mankaiza foana ianao no alina vao mody? Tsy mifoha raha tsy efa amin'ny sivy maraina. Letsy e! Mba moramora koa rangahy rehefa miteny fa mahavaky amponga-tsofina. Za ange tsy marenina e! Sady aiza anie zay mbola mody sy amin'ny sivy maraina no mifoha fa tsy hoe amin'ny sivy atoandro. Ary ny fomba famaly ahy mba asio hajany kely azafady a! Ny fanontaniako valiana. Ka za rangahy tsy tamana ato an-trano ato foana? Dia inona ny antony ka? Voalohany aloha tsy misy atao aho ato dia aleo mba manalazo kely any ivelany any e! Faharoa, vehivavy tanora ny tena ka mila maharaka an'izay zavatra miseho any ivelany any. Ary ny fahatelo sady farany an! Ny tena tsy mahatamana ato dia ianao sy ny sermon nareo lava io. Manoatra ny tsy nateraka rangahy fa nivoaka avy any anaty rano nareo ka! Henoy tsara ary aho. Aleo rahonako aloha mba hahatonga saina azy fa sao izany ny hampiova azy. Aleteo anatin'io sain-dry io an! Fa raha sanatria misy mahazo an-dry ihany dia ho very ny maha olona an-dry. Fa mahazo ahoana koa e? Dia maha olona inona izany? Izao ry Lova a! Ny lehilahy kapay tsy hita fery, fa ny vehivavy no mibaby kitrana hoe bevohoka. Dia tsarovy izao teniko izao fa ireo naman-dry milaza ho meilleur ami an-dry ireo dia hiala tsimoramora amin-dry raha sendra solafaka ndry. Dia ilay lehilahy koa mety handao satria tsy nampoizina ny zava-misy. Ary raha hanaiky aza izy dia tsy hilamina velively ny tokantranonareo satria tsy ny fanambadiana no lasa aloha fa ny zaza ka ahiana ho tokantrano tsy misy fitiavana. Ary ny tena tsy laitra moa dia izay ray aman-dreny niteraka. Afa-baraka amin'ny tany ama-monina. Ka dia lazaiko an-dry eto tsara fa raha izany no misy dia aza manononona anay hoe papa sy maman izany intsony. Mandana mihitsy miala lavitra anay na mifindrà firenena fa izay tsy miompy zaza adala. Zao ve ianao ry Liva dia mbola tsy matory ihany ah? Efa amin'ny sivy sasany alina ange izao e! Io jeu amin'ny ordi io foana dia avy eo harary ny maso ny farany. Za manao jeu no atahoranareo sao harary maso. Fa i Lova mbola tsy tonga amin'izao ora izao kosa mampandripandry anareo a! Ianao marina. Inona no mampivezivezy ahy eraky ny trano eto ohatran'izao raha tsy ny fiandrasako azy? Eny hivadika mihitsy ny atidohako noho nareo ka! Ary dia tena marina ny tenin-drainareo fa ho fatifaty foana raha izao no mitohy. Hum. Dia tena tsy hitako izay holazaina manoloana an'izany aloha e! Ny tenanay koa mantsy mbola hitaiza raha tsy lasa aloha ka aleoko mangina e. Lova, fa taiza an'izao vao tonga? Tsy vao tamin'ny maraina akory no tenenina. Mba sendra alinalina kely fotsiny e. Ary toa mamofona alikaola mihitsy koa nge ndry izany e. Fa revinenina loatra re ty ataonao ty ry zanako a! Fa nga eny be koa le ty e! Mba juste participation fotsiny ange fa tsy hoe nilona be aho akory e! Efa nitsako silikoma koa aho fa mbola heno ahoana indray koa ary. Hum! Aza atao fantatry ny rainareo izao fa dia maivana ohatry ny volom-borona ianao a! Izy koa efa matory rera-dahasa ka aza kotabaina. Ary aza ato amin'ny efitro rangahy nareo no mivazavaza manao feo voalohany fa mandreraka be ka! Tsy salle de réunion ato akory fa ndana any amin'ny efitranonareo any mifanazava sady tsy misy anaovako jeu. Oay letsy e! Hay marina kay ato amin'ny efitry Liva? Hitako eo no mikorontana be ka. Tsy mety e! Zao le izy midofotra de lasa resy aho. Mba mandehana rangahy nareo miala kely any daholo aloha fa manimba ny concentration-ko a! Mandehana s'il vous plait e! Eny e! Tsaroanareo ihany handray andro any raha sanatria tsy eto intsony. Hiteraka nareo any aoriana any raha tsy momba ka hitsakotsako izay lazaiko. Maniry anefa mba tsy tahaka an'izao iainantsika izao ny toerana hisy anareo fa irariako mba ho tokantrano sambatra avy. Lasa koa aho aloha hanamarina ny hidin-trano any ambany e! Ka ahoana e? Andeha ihany ve ndry amin'ilay pro antsika masaka be iny? Zaho ary raha vao hoe matory any an-tranon'olona izany dia tena tsy poince mihitsy ange e! Ehe! Dia efa olona be ohatran'izao koa ve ry kiala dia mbola ho bedy foana? Ka mamay be ilay ao an-tanànako. Mody alina za efa tantara sy géographie be ko. Maika fa hoe tsy mody. Tsy ho bory eo ny tendako. Sendry alina fotsiny ve akia? Sady le fiarahana otran'izany ange akia no tena ahalalana hoe tena namana izy na mpihatsaravelatsihy e! Ka andraso ary aloha hamorona motif ao an-tanàna raha izany e! Nefa na manaiky zareo amin'izany na tsia dia za koa tsy maintsy handeha e! Sura mihitsy hoa! Zay ange le mampilay an-dry e! Fa hitan-dry e! Le bandy miaraka amiko anankiray iny akia hono hiaraka amintsika any e! Fa misy firy marina moa izany ny bandy miaraka amin-dry ity e? Ilay iray fotsifotsy iny izao no efa hitako. Cédric akia iny a! Sady fanalana azy sy fakako goûter fotsiny iny fa tsy tiako akory. Hitan-dry e! Le bandy iray vaovao izay izao no tena tiako. Fa bandy iray vaovao iza koa izany akia? Aza maika fa ho hitan-dry eo foana izy e! Fa le hiaraka amiko amin'io akia Tojo a! Hay le ty e! Mandeha mafy ange nareo izany ry Rianala e! Ehe! Impiry ho tanora ary fa tsy aleo ve araraotina e! Sao ka efa mikentrona vao hitsiriritra ny afo eo. Ndry koa nefa mba miteny ihany nefa ny ndry aza raofina amin'ny sobikako. Tena henjana tokoa ange akia! Vao niova fotsiny ny fomba fitafiko dia efa mikitika daholo izao body sy adala rehetra izao. Indraindray aza aho matahotra ny hisian'ny olana mihitsy amin'ity mody alina sy mamimamy miditry ny trano ity. Zay le erreur de debutante a! Vao manomboka ny lalao fa calme ndry! Efa maro ny akama dia tsy misy mifanary izany eo fa condition fotsiny a! Ndry tsy mialangalana amin'ny revy rehetra ao! Tena marina ihany akia ny tenin'i maman anay indray mandeha izay a! Hoe aza manandrakandran-doza hozy izy amin'ny fahatanorana fa ny miditra mora fa ny miala tena sarotra. Zaho aty tena tafiditra. Ee! Andao hirevy fa za miantoka ny revy rehetra anio miaraka amin'ny ekipa e! Tsy quoi fa iatohako hatramin'ny sora ndry. Dia ho aiza izany izao tsika? Elah moa no nitondra ho atyko. Raha ny tiako izao dia mandeha misakafo any amin'ny resto tsika dia avy eo manao shopping. Fa tsy tianao angaha raha mba mitsangatsangana ohatran'izao e? Tiako ka! Fa zany koa ange efa fitsangatsanganana foana e! Ka eo ary anaovy ny casque anao dia andao tsika andeha fa ho velomiko ny moto. Fa alohan'izay dia za mba te ho any aminareo. Ho any aminay? Rahoviana? Amin'izay mahafaka anao ko, na rahampitso aza. Fa za moa ho aiza e? Fa hono hoa, masiaka be aloha ve ny ray aman-dreninao sa mba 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 mi-comprendre ihany e? Ka na hasiaka aza moa ry zareo haninona e? Ianao ange ka olo-tiako e! Ary izay mitady hampijaly anao dia ataoko mahalala daholo. Tena saro-piaro ny an-dry ry Anala. Izy kosa aloha beau gosse sady variable e! Hono hoa ry Liva? Inona moa ny fifandraisana misy eo aminareo sy ry Anala ity e? Tsy azoko. Fa izy ity Rianala. Fa mahafantatra Rianala firy moa izany nareo? Ilay vehivavy niara-nitaingina moto taminao omaly iny. Ary izy manara-maso a! Akiziko akia iny e. Inona tsara hoe ry Liva? Miaraka izany nareo sy ry Anala? Eny hoa! Inona moa le blem? Mba misia koa saina ry Liva. Maninona? Sipa ohatran'i ry Anala ve mba irahana? Fa tokony sipa ohatranao ô! He! Mamy lava sady podial. Tsy fantatrao marina. Tsy tiako fotsiny ialahy miaraka amin'iny sipa iny dia izay. Fa iza moa ianao no miteny ahy an'izany e? Ianao ange ka zandriko e! Sady vehivavy ka tsy manan-jo hiteny ahy zokinao lahy. Ary lazaiko anao fa na mbola i papa sy maman koa aza tsy afaka ny hametra ny fiarahanay izany. Mba henoy aho aloha e! Namako ry Anala dia izay ny antony tsy itiavako ny iarahanao aminy. Hay ve? Tsy maika ve tsara izany e? Sa matahotra anao sao tantaraiko any aminy daholo ny adalanao ô? Izay ataonao any koa rangaha! Tadidio anefa fa tsy sitrako ny iarahan'lah amin'iny sipa iny dia izay. Dia akapohy amin'ny vato ny loha raha izany. Izy aza rapitso ho avy eo ko. Inona tsara? Haninona aty? Hum! Ho presenteko aminao? Zany no midika fa mifankatia izay. Ianao koa tsy ilaiko mivoaka aloha rapitso fa ho avy eo izy. Ndao akia mandrosoa. Maman! Maman ô! Maman! Misy vahiny! Hay! Dia efa mihorakoraka ohatran'inona koa nareo ka! Izy akia no madame Volazara reniko a! Dia izy kosa ry maman no ry Anala. Izy no ankiziko. Oay! Miaraka amiko mantsy e. Faly mahafantatra anao izany ko. Mandrosoa dia mipetrapetraha. Aza mihafahafa e! Valaka be anie izy izany a! Aleo tokoa aloha tonga dia hipetrapetraka. Tonga dia nitotona izy fa tsy namaly ahy akory. Toa vehivavy hafahafa ity izy amin'ireto fomba fitafiny sy fihetsiny. Ohatran'ny mafana be anie ny andro e! Nga tsy mba misy zava-pisotro mihitsy na dia eau glacée fotsiny aza? Sa nareo ry reto tsy mafana? Ary dia loza mama mijerijery fotsiny tokoa fa maninona raha maka jus aloha ho an'ny vahiny e? Ha! Dia sahinao ny maniraka an! Maninona izao raha ianao no mandeha? Hanomboka indray nareo sy ilay be moral a! Hay, efa aty koa razandry. Oay, Lova, fa nga. Ie, zanao no abaviny. Hay kosa, tsara izany ka. Ndana kely aloha ry bavy mba hakao jus glacé ao hosotroina. Jus glacé e? Sao mba whisky na labiera sy kanety e? Fa manahadroadro ahy ve ianao izany e? Anontanio an'ny olon-tianao e! Mbola handeha koa aho fa asaivo alainy. Io angaha moa vahiny intsony amin'izay rehetra toerana alehany rehetra e! Mba asio frein ihany ity vava ry lova sao dia hidofotra amin'ny tehamaina a! Dia tsy menatra akory ve nareo eto imason'ny vahiny mifamaly e! Aleo hakako azy fampiatraha liva sy ny vahiny. Lova kosa ny lalanao zorony. Inona ary maman ity zavatra nambaranao? Tsy tiako hoa. Tsy mila vehivavy ohatran'iny ho vinantoko aho raha mbola ianao liva manonona ahy hoe maman. Fa inona moa izany ilay tsy itiavanareo sy lova azy e? Izy mba milamina tsara iny fa nareo mihitsy no tsy azoko. Dia rariny ny lova raha hanao an'ireny fihetsika ireny izy satria lova ny namany akaiky ka mahalala ny tena toetrany ary dia fitiavany anao izany. Ka inona anefa ilay antony tena ankalanao azy e? Fa mitapina inona ny masonao e? Vehivavy tsy mahalala fomba sady jejojejo marikoriko, amin'izay misosososo ohatran'ny vinanto tsy mahare fosa. Tena efa trop kosa ny fanambanianareo azy izany a! Dia tadidio fa iny vehivavy iny nitondra ny fiainanao any an-kady sy handrava ny fifandraisantsika. Ekeko hoe tsy meloka ny mitia, fa tsy izao vehivavy janga rehetra izao akory dia hosipaina daholo e! Aza ny ankiziko mihitsy no tsiratsirainao ohatran'izany a! Izay ataonao ahy lefitro, fa raha iny olon-tiako iny kosa tsy ahaizanareo miaina dia hifankahita isika. Ary tsy misy marava ny fitiavanay izany na nareo ray aman-dreniko aza. Mazava? Ahoana indray moa ireny fihetsik'indry manala baraka tany an-tranonareo ireny? Angamba mahalala afa-baraka hono ity ry Anala e! Mampitandrina an-dry ary lova a! Odry! Fa tsy tokony izaho ve no hiteny an'izany? Bandy fahafiry tamin'izay efa niaraka an-dry moa izao Liva iny? Mangina eo ndry e! Nefa valiako ihany raha ilain'i Kala. Fahavalo izy, ary vonona ny hiaraka amin'ilay fahavalo mandrakizay. Hum, ndry ve? Tsy mino an'izany aho. Aza nanadahako mihitsy ny tsy hahaizana miaina fa sao dia aborako aminy eo daholo ny secret an-dry rehetra voatorana a! Dia hino an'izay lazain-dry izy? Angaha ndry tsy mbola nahazo teny marary taminy hoe ze mikitikitika n'iza n'iza dia ataony mahita avokoa, na ny ray aman-dreniny sy ndry anabaviny iray tampo aminy io aza? Ie, dia ho hitantsika eo izany e! Hum, sao ka ndry no matahotra hitantarako ny tsiambaratelontsika ry anona? Ray sy ray akia izao ny baolina ka aleo hifampitana fa tsy ho hita eo ve izay mahery a! Za koa tsy hiaraka aminareo intsony sady tsy raharahako izay hanaovanareo ahy e! He! Tsy afaka koa amin'ilay programantsika iny. Raha hanao photographe-nareo sy Tojo dia tsy maninona fa handeha aho. Sady misy ataon'i Liva souvenir amin'izay. He! Fa mampiomehy be tsy. Tsy azoko mihitsy izay tsy itiavany ahy hoe vao niaraka tamin'ny anadahiny aho. Nefa taloha ohatran'ireny tsy ho faty ireny izay. He! Tapaka rangahy ny hevitro fa tsy handeha amin'io fiarahana saika ho amin'ny herinandro io aho. Ary manomboka izao aho dia ataoko izay hisarahako amin'ireny bandy be dia be miaraka amiko ireny fa Liva ihany no tazomiko. Soa ihany aloha fa tsy notantaraiko tamin'i Rianala hoe bevohoka fa raha tsy izany dia novakiany tany amin'i Liva tany izany dia ho raisim-potsiny eto aho avy eo. Injato nahabevohoka koa amin'io lasa any an-dafy. Dia inona moa izany ny ataoko e? Ha! Hitako rangahy ny hevitra a! Dia mbola tsy mibontsina ny kiboko dia hitady mpanala an'ito mahay aho aloha. Tsy te hitaiza zaza izany aho amin'izao, indrindra hoe tsisy rainy. Sady mbola tsy te ho maman koa e! Ary aleo aloha hifoka sôra fa marary be izany lohako izany. Lova! Inona no ataonao irery eto an-jaridaina eto? Petrapetrakako. Humm. Fa hono hoa, maninona moa raha mba ampiasaina hitadiavana asa amin'izay ny diplaoma anananao fa tsy variana mirevirevy fotsiny e? Mba miangavy aloha ry papa mba ho rery aloha fa aza kotabaina mihitsy ny lohako a! Fa hanginana izao no tadaviko. Ka zay ray aman-dreny ange raha miteny sy manoro hevitra dia ny hahasoa anareo zanaka fa tsy sanatria manoro-bato mafana akory e! Lova! Lova! Ah! Ditra an'izay zaza izany marina. Dia efa fanaovana tsinontsinona kosa izao ka. Lova! Lova! Ahoana e? Hum. Inona ny afenina ao aminay? An? Tsy azoko, fa manafina inona? Dia mbola sahy tsy hilaza ihany? Tsory ny marina dia mbola tsy tezitra aho an! Fa inona koa raha mampiakatrakatra be anareo hatr'izao e? Inona no tsy tonga dia ilazanareo izay tianareo ambara fa tsy izaho no anaovana suspense be eto? Ny vavanao no tiako hitsotra amin'ny marina izay ataonao any ivelany any. Tsy nijanona teo amin'ny fisotroan-toaka koa fa. Fa naninona koa e? Reto! Reto! Inona ireto? Eish! Hay ve sigara e! Mahalany tige firy isan'andro sa mahalany firy paquet? Mba fantatro moa ny voka-dratsin'ireo? Ka aiza koa nefa ny halalanareo na anah ireo na tsia e? Tsy vao izao aho no nahatsikaritra fa izao kosa aho mahita porofo mivaingana. Dia tsy mampatahotra anao ve na ny mamaky ny tranony fotsiny aza e? Sa efa te ho voan'ny cancer na te ho momba an? Hlety e! Firifiry moa no mifoka? Nefa aiza akory ze eo? Ary matoa koa rangahy reny mbola misy dia tsy marina izany io soratra io an! Zanako a! Miangavy anao aho. Ajanony ny zava-mahadomelina fa tsy mahasoa anao sy ny taranakao io, indrindra ho an'ny fahasalamana. Mba fantatrao moa, mety hahatonga fahasamponan'ny zaza teraka ny sigara ho an'ny reny bevohoka, ary mety hiafaran'ny fahaombana mihitsy aza. Itony koa ny anisan'ny manafohy ny andro iainana noho izy manetsina ny havokavoka sy manimba ny ativava. Ary ny tena maha-zava-domelina azy dia izy lasa mangeja anao, ka raha vao tsy mahita na mandray azy dia mila ho lasa adala na tsy mahavita n'inon'inona mihitsy. Ianao rahateo vehivavy, mba eritrereto ihany e! Fa inona koa ara ity lazain'ity ramatoa ity? Atsy ho atsy io izao dia hilaza indray fa mahalasa adala ny mivocal. Tao anatin'izay volana vitsivitsy izay dia tsapako ho tena mangatsiaka ny tokantranontsika ka izay no anton'izao fivoriana izao mba hamerenana ilay hafanana nisy teo aloha. Tsy azoko mihitsy raha azoko tsara. Inona no tsy nety nataonay mivady taminareo mianadahy a? Ary toa tsisy mamaly ahy nareo e? Hum. Aleo avadiko indray raha ny fanontaniana hoe inona no antony mahatonga anareo mianadahy ho be famaliana sy tsy laitra tenenina ato? Zany hono ry Lova a! Ohatra e! Fa lova ahoana ary? Nareo mianadahy zany ve dia ho lova rery e? Sady ny tena tsy azoko dia nareo lasa mivoana ohatran'ny jiolahy sy fatritran'olona mihitsy. Fa maninona raha mba izay tiana lazaina rangahy no lazaina fa tsy be sasiteny be a! Manoatra noho ireny angata-bady ireny. Ianao mihitsy no tiana resahana eto. Vehivavy ianao kanefa mahavita manao hadalan-dehilahy. Inona no tsy ampy aminao e? A? Valio ahy! Ka tsy hitako izay ho avaly amin'izany ko! Raha ny maha ory sy ny tsy ampy angamba tsy misy ankoatra ny fitiavana. Fa tsy misy fitiavana angaha ato an-trano no any ivelany any ny sary gaigy? Sermon sy morale ve? Izany ny atao hoe fitiavana? Ka ny hahasoa anareo ny antony tenenana e! Tsarovy sy tadidio fa ny namana zany a tsy hahavita hiaritra aminao eo mandrapahafaty zany fa ny ray aman-dreny kosa eo foana na olana na fahoriana. Ka fahafahana rangahy no tadiavinay a! Fa gadra nga nareo ato? Ka efa lehibe koa izay ka tsy tokony ho fehezinareo lava eto e! Rehefa mbola tsy afa-baraka nareo na naheno laza ratsy dia ataovy mahampy anareo izay. Sa tsy ny voninahitrareo no tena arovanareo fatratra sy vazavazana anay lava eto? Dia mody hoe fanabeazana fanabeazana? Moramora ihany ny vava fa sao dia ho voafetaky ny tahamaina ao a! Rainao aho fa tsy akoholambohitra na mitovy amin'ny namanao akory. Izay dia efa hita sady fa maka tahaka ny mpiady an-tsena. Hum. Ary sao dia mba tsy sigara intsony ary ny foanareo itony fa mifangaro zavatra hafa? Na iza koa moa no mahalala na le horohona sy atsindron'ireny mihitsy aza? Efa haiko koa nge fa ramatoa Volasara indray izay no nanao filaza masaka tany e! Tsy misy atao afa-tsy mitsikera ny fiainan'ny hafa. Sady mandetika ny zanany. Fika masiso mampiomehy be tsy kay! Kay! Efa nampitandrina anao aho teo a! Voa eo ny tenenina. Ka ianao tsy mahita nanaovana ny ato isan'andro dia sahanao no midaroka anay rehefa mba milaza ny marina izay e! Satria ianao mino izay lazainy na dia tsy nahita aza. Dia aza gaga ianao raha tsy te hihaino anareo intsony izay fa heverinareo fa hoe maditra. Tena ankina. Asa na mba misy tokantrano ohatran'ny antsika any ivelany any. Ty misy aty kosa tena tsy haiko hoe fonja sa afobe. Tsotra ihany rangahy nenah a! Samia manao izay mahapetipety ny fiainany. Moa rehefa tena tsy mety aminareo ny revinay dia tsy maninona fa aleo hiala maivana ato izay e! Lova! Lova! Mbola miresaka aminao ange aho e! Tena very hevitra aho e! Tena hiafoa ny andro iainako raha ohatran'izao foana ny zava-misy. Ary aleo aho handeha fa tsy misy idirako koa izany ka. Ohatran'ireny mijery film action ireny fotsiny aho. Ialahy koa? Ha! Za maninona? Mipetraha aloha. Henonay daholo ange ny laza ratsin'ny lany ambadika any e! Fa za koa zao maninona e? Elah miaraka amin-dry zalahy mpidoroka zava-mahadomelina eny amin'ny Bedozy. Dia olona mpifoka môly sy bandy mpitaingy tamboho ireny ve letsy no atao namana? Misy saina fa anarany ny anatra. Ka reny no akamako ko. Sady resaka moto koa rangahy no mampiakama anay fa tsy resaka revy na feeling hafa akory ah. Moto halatra na loka ve an? Zany? Iza no tsy mahalala ny laza ratsin-dreny ary ny ankabeazan'ny olona manodidina dia efa manao fomba rehetra hahatratrarana an'ireo. Dia tadidio koa izao teniko izao fa na tsy hailaza meloka dia efa anisan'ny mpanota eo anatrehan'ny manam-pahefana rehefa niray petsapetsa fa amin-dry zareo rehefa vandana dia karika sao dia voasaringotra tamin'ny tsy natao akory e! Ary ao aiza koa ialahy e? Mbola miresaka? Ka efa henoko izay dia efa voaray e! Ekena sady toavina. Ankoatran'izay dia iza indray moa izany vehivavy tsy mahay miaina nentin'i Lataty izany? Za dia efa miteny fa tsy ilaiko ialahy miaraka amin'izany raha mbola te ho zanako a! Tsy efa zany foana ve moa no fampitahorana ataonareo lava ahy? Kanefa na tsy omenareo n'inon'inona aza aho tsy hahasakana ahy tsy hitia an'i Rianala raha izay izany. Avereno kely ny tenin'lah. Hum. Tsotra ny anah ny teniko ry papa sy maman. Asa nareo tamin'ny fahatanoranareo raha mba nisy nandrara anareo ohatran'izao. Fa rehefa tsy nisy izany, aza raràna koa izay fa avelao hifankatia ohatranareo ihany e! Fa tena tsy misy olona tokoa ve aloha ato e? Ka na misy aza moa haninona eo moa ry zareo e? Efa niteny amin-dry aho hoa fa tsy misy mahasakana antsika izany. Merci ariko. Eo aloha ndry mipetrapetraha fa haka zava-pisotro any amin'ny frigo any an-dakozia any aho. Aza ela aza fa mangina re reto anie e! Vetivety ka! Io misy chips dia alefao ny télé. Zay fa lasa aloha aho. Oay! Io ambony table io misy téléphone milay be. Andraso e! Tena haute gamme izy izany a! Aleo rangahy alaiko ity dia avy hatrany tonga dia vonoiko fa sao dia hisy hiantso eo a! Zay. Humm! Io koa misy bracelet volamena sady misy vola 20 mitambatra anankiroa miaraka aminy. Aleo alaiko haingana ireto sady ampirimiko dia hiverina eny amin'ny toerako aho avy eo. Ela be ve za? Elaela kely tena ngina rery teto aho. Ny télé aza tsy nalefanao akory ka. Dia ilay sipa ohatran'ny tsy nikitihana mihitsy izany. Hum. Raiso ny vera ary e. Fa za marina lesy tsy haharitra ela angamba fa mbola maika. Hum? Nisy niantso aho teo hoe misy marary hono dia lasa tsy afaka hiaraka amin'lah indray aho. Zany ve? Fa iza marary? Hum, dadabeanay lesy a! Nefa izy tsy misy mpikarakara. Ka raha izany tsy maninona fa hiaraka aminao aho. Aa Liva a! Manahirana be izany. Dadabeanay koa sarotiny be. Fa eo aloha tombera kely ary e! Dia ho laniana ireto zava-pisotro tsakitsaky ireto fa somary maimaika aho io. Eny indray ary e! Ianao moa mpanjakako. Tsy tezitra an! Eny hoa. Ô ry reto a! Izy nareo no naka ny bracelet-ko teto ambony latabatra teto? Tadidiko tsara mantsy talohan'ny nandehanako hoe napetrako teto a. Sao dia mba diso toerana kosa e? Tsy diso aho a! Ary tsy bracelet ihany fa tsy hita koa ilay vola 40 niaraka taminy teo. Ilay bracelet volamena dia ilay vola 20 mitambatra anankiroa. Ohatran'ny tsy nahita an'izany aho. Ataoko ity tsika ary niara-niditra teo ihany. Liva! Avoainao haingana ny fananako fa aza laozanao mitokona fotsiny eo a! Fa angaha moa raha hoe tsy miteny aho dia izany naka an'izany? Aza mifanendrikendrika kely a! Ka iza ary no neritreretinao hoe sahaka an'izay eo e? An? Fa reo mpanampy be dia be ireo angaha no heverinao fa tsy olona? Nareo no matokitoky foana. Fa ny tsy ao an-tsainareo dia ny hoe efa sarotra ange izao ny fiainana ka lasa mahadala ny hendry e! Le vola tsy mampaninona ahy a! Fa le bracelet souvenir nomen'olona no mampalahelo. Dia sanatria ve ka i Rianala no naka an'izany e? Sa kosa noho izany dadabe an'i narary izany dia te hanavotra an'izany izy ka izay ny vahaolana hitany? Raha izany moa ka haninona? Tamin'ny fotoana toy inona anefa no nakany an'izay? Sa tamin'izaho le naka zava-pisotro tany an-dakozia? Dry, ary nankaiza koa ny telefaoninako teto? Fa telefaonina inona koa? Ka napetrako teto ny telefaonina talohan'ny handanako mivoaka e! Maika loatra dia tsy tonga tany an'efitra intsony. Ary ny mpanampintsika tsy inoako mihitsy hoe ho naka an'izay kosa aloha e! Dia izaho izany nendrikendrehan-dry naka an'izay koa? Ka tsy hitombina mihitsy koa ny hoe lova ny naka an'ilay bracelet sy vola nefa very koa ny findainy e! Amin'izay andro iray ihany. Ka ny anareo kosa ange any amin'ny efitra fandraisam-bahiny ve no ametrahana zavatra sarobidy ohatran'izany e? Nisy vahiny angaha teo? Sady iny telefaonina iny ange ka ato an-trano ihany ampiasaiko e! Atahorako ho very mantsy iny amin'ilay izaho mody alina indraindray. Fa ity amiko ity foana izao no tsy misaraka amiko. Ary hatramin'izay an, na taiza iny na taiza dia tsy very izany. Ko izao vao hoe tsy hita niaraka amin'ny vola sy ny bracelet? Ohatran'ny tsy mazavazava izany an! Fa tsy misy GPS angaha moa iny ka raha manantona polisy hanaovany fikarohana e? Raha telefaonina novidiana tany amin'ny boutique izany mantsy ara-dalàna, misy facture fa tsy ohatran'ireny niseraina teny amin'ny sisiny ireny. Inoako fa izay naka ny zavatry ndry ihany mantsy no naka ny ahy izany. Amin'izay koa hita eo hoe iza no tena naka azy. Aleo aloha karohana miadana dia ho hita eo ihany izany fa aza maika amin'izany tsika e! Allô? Efa impiry lazaiko anao moa fa aza mifampiantsoana intsony hoa tsika fa tsy tia anao intsony aho. Sady efa manana ny olon-tiako aho izao. Sady ianao ange efa ni-bloquer-ko tany amin'ny Facebook ka inona indray mbola iantsoanao ahy e? Miala tsiny aho raha hanao liste noire an'ity laharanao ity. Ary na mifanena aza isika any amin'ny tsy fantatro dia aoka ohatran'ny tsy mifankafantatra akory. Izay fotsiny! Ampy izay fa avelao amin'izay aho hanomana ny fiainako ho aviko. Eh! Mahita izay sahaza anao. Veloma Njato. Adieu. Allô? Inona koa ny anao? Cédric a! Leo be aho mifanasa vainga aminao lava izao. Efa impiry lazaiko anao fa tsy mitempo fitiavana anao intsony hoa ny foko. Ie, voalazanao. Efa manan-tompo izay inoako fa tena tia ahy. Inona tsara? Mampitandrina anao aho tsy hanaonao foana a! Fitiavana izany tsy varotra alika ka hifanerena ry anona a! Aleo mitia izay tia toy izay mitia ny tiana kanefa tsy tia. Sao heverinao fa tsy hitako koa ary ireny vehivavy misary zoro taminao ireny? Tsy menatra ery ianao eo imasoko sady manao an'izay mankarary ny foko fotsiny. Ankehitriny aho efa ary elatra ka aleo hiova lasa e! Ndana mihitsy any amin'ny tsy hitako any dia aza miverimberina aty intsony e! Fafao avokoa izay fantatrao momba ahy. Zay ranadahy a! Hum! Aleo tokoa aloha ity atao liste noire any fa sao dia hiantsoantso foana eo ka hanahirana e! Zay e! Hay kay manahirana be ohatran'izao ity manana olon-tiana maro ity a! Ny sasany te hanimba anao fotsiny, ny sasany tsy hitanao izay hamaritana azy. Ary ny tena henjana dia zareo mifanao rafilaka hatahorana hifandramatra na hifamono any amin'ny tsy taza-maso any. Hay! No za daholo moa izany ko. Ary ny ahiako ho loza aza dia za no vonoin'ny zareo dia hoe amin'izay samy tsy misy tompony. Humm! Humm! Aleo ihany olona anankiray tena tiana iarahana fa tena henjana ny ohatran'izao mahazo azy izao ka. Soa fa mbola tsy tafiditra lalina nanapa-kevitra ny hiverina fa raha tsy izany ny tenako no lasa sorona tsy misy vidiny teo. Ary iza marina tamin'izy fitolahy ankoatra an'i Liva moa izany izao no mbola tsy nitenenako hoe aleo tapahana hatreo ny fiarahana hatramin'izay tsy nandehandehanako firy izay? Ah! Tax! Tena tax! Aleo hanaovako azy. Ry Anara, tena tia marina ve ianao ity? Liva a! Impiry ary izany fanontaniana izany no mipetraka e? Sa misy mampiahiahy anao ataoko? Ka inona ary ny porofo entinao manamarina fa tena tia marina ianao e? Tsotra be izany ka! Izao fiarahantsika izao. Ka raha tena tia ahy ianao dia valio tsotra fa tsy haninona anao raha milaza ny marina amiko ianao. Tsy azoko. Fanontaniana no apetrako aminao a! Dia valiny tsotra no angatahako. Izao ary. Nalainao ve ny bracelet an'i maman niaraka tamin'ny vola 40 ariary nipetraka teo ambony latabatra tamin'ny ianao tany Mali? A, an? Lefa. Fa za kosa ve. Nalainao sa tsia? Eny na tsia dia efa ampy. Hein. Tsy mahateny ianao a! Tsy vitan'izay fa mbola very niaraka tamin'io ihany koa ny telefaonina an'i Lova izay tena lafo vidy tokoa. Liva a! Za tokoa no naka azy. Efa nampoiziko. Dia efa lafonao sa mbola any ireo zavatra ireo? Hum, le vola efa lany fa le bracelet sy le telefaonina mbola reto. Efa saika ho any amin'ilay mpandray azy mihitsy aho izao avy eo. Rariny ihany ny fianakaviako raha hiampanga anao ho ratsy fitondran-tena sy handraharaha tsy hiaraka aminao a! Liva a! Izay ny anton'ny fanontaniako teo hoe tena tia marina ve ianao? Saingy voaporofo izy izao fa tsy ny valiny. Kanefa tena tia anao anie aho matoa sahy nilaza ny marina taminao e! Reny, reny fa averiko aminao ireto dia mifona aho. Azo ilaozana moa fa lasa tsy mahafoy anao ange ahy e! Lazaiko anao a! Fa n'inon'inona ditranay sy Lova dia tsy mbola nisy mihitsy izany izay nangalatra izany. Eny fa nareo mpiasa ao aminay aza, izay efa lehibe izao, mbola tsy menatra ny mangataka rehefa mila zavatra. Mifona aho a! Ovaiko amin'izay ny fomba fiainako raha izay ny sitrakao. Efa nampoiziko ny toetranao e! Liva moa e! Ary niezaka aho ny nanarona an'izany hatramin'izay. Saingy hitako fa raha minia mikiry ny hanohy ny fiarahantsika dia ho fenoinao fitaka sy lainga foana ny saiko. Tsia kosa Liva a! Tena tia anao aho ary vonona ny hiova. Minoa ahy ianao. Ary aza mitalaho ohatran'izao fa mitsangàna e! Mamela anao aho. Marina? Fitsapako anao fotsiny izany hahalalako hoe tena niova tokoa ve ianao? Dia amin'ny fonao ve izany tena aloakan'ny vavanao mihary fihetsika izany? Tsy maninona ilay vola laninao fa mahasoava. Za no hanolo azy. Fa ilay bracelet sy ilay telephone kosa eto ateo averina. Lasa maharikoriko ahy koa izany fiainako izany ka. Izay bandy miaraka amiko rehetra dia ohatran'ny efa manambady daholo. Ny sasany manao ahy ohatry ny fanalana azy fotsiny. Fa inona loatra ary no antony e? Izany hoy ihany fa ilay telephone lafo be vao novidiana vao haingana koa ity dia very tsy hita sahady. Shh leitsy e! Oay! Andraso e! Ohatray marina! Tena izy ity! Maman! Maman! Fa misy inona e? An? Tena ilay telefaonina-ko tsy ity ry maman a! Nisy namerina ho azy teto amin'ny toerany teto! Mahagaga an! Izany ve? Ndraso e! Oay! Dia ilay vola sy ilay bracelet koa nge ireto ambony latabatra ireto e! Fa ny hafa kely fotsiny dia ilay teo aloha 20 mitambatra anankiroa, fa ity kosa 20 anankiray dia 1000 anankiroa. Tena mahagaga marina an! Aa! Teneniko ny rainareo manomboka izao hanisy caméra de surveillance ato an-trano hahalalana an'izay te hanankarena ny tsy nisasarany ato ka. F'inona no mampirondrona anareo amin'ity andro hariva ato amin'ity salon ity e? Andraso aho haka seza hipetraka dia ho tantaraiko aminao hatramin'ny antsipiriany fa tena misy zava-mahagaga ato. Aleo aloha mody mifitsaka tsara ato amin'ny efitra ato mba tsy ho fantatra hoe za no namerina an'ireo tao. Allô? Kevin a? Izay nolazaiko an'lah izay hoa. Bevohoka aho. Izay no valin'ilay test de grossesse nataoko efa tamin'ny roa tokom-bolana. Ka ialahy kosa ange milaza fa maika foana dia tsy manam-potoana hiresahana an'izay aho raha tsy vao izao e! Sady tsy azoko mihitsy hoe maninona aho no ni-bloquer-n'lah tamin'ny Facebook. Antsoina koa amin'izay misonona fotsiny fa tsy mandray. Ka na mirevy na manao inona dia zava-dehibe mba miankina amin'ny fiainantsika ange izany e! Inona tsara? Sao dia mba mamo ary ianao io? Ka zanakao ange ny ato an-kiboko e! Dia sahanao ankitsirano izao fotsiny ve miteny hoe tsy zanakao? Kevin a! Kevin hoa! Mba henoy aloha aho fa aza dia masiaka sy mitrerona be amiko ohatr'izany e! Kevin hoa! Etsy e! Tena notapahany marina. Shh! Aleo rangaha averiko antsoina fa ho aiza eo iny a! Tena tsy tratra mitsy ndray marina. Aza hitako ka nataony liste noire koa ny numéro-ako. Dia inona izany no ataoko? Za mieritreritra hoe Kevin no fatorako amin'ity zaza ity satria izy no mba beau gosse sady zanak'olona manan-katao raha ny fahafantarako azy. Nefa dia indrisy. Humm. Za kosa aloha tsy sahy hiteny amin'i Bila hoe bevokany aho e. Sady tsy tiako hisy hahafantatra koa izany na ny ato an-trano aza. Ataoko ahoana koa no hiteraka amin'ny bandy ohatr'ireny. Bila mantsy bandy tsy laham-body sady maro vehivavy no mpanao afera maizina. Tsy vitan'izay fa mbola mpitsindrona rôrô. Poa poa! Loza! Tena vendrana rangaha! Tena marina e! Tena diso ambony be loatra indray ny taham-pahavendranako tamin'ity indray mitoraka ity. Niaraka tamin'ny bandy tsy alehany ohatran'iny ve rangaha? Zao aty natsipin'i Kevin ohatry ny fako. Humm. Ary tapaka rangaha ny hevitra fa alako any ity zaza ity fa ze lalany ihany lalany a. Bandy tsy ambony tsy ambany iny ve no mba rainy dia. Ary amin'ny sisa dia fidiana amin'izay ny lehilahy iarahana fa zao nifatratra tamin'izay lehilahy tsy misy dikany rehetra izao. Dia ity manao bevoka ity koa mila sorohana amin'izay ka. Manoatra rangahy noho ny olona tsy nianatra. Ahoana ihany ireny zaza ireny Manjaka a? Fa zaza ahoana e? Olona efa ngeza be ireny. Humm. Tena lany aika sady fotsy rora fa henoy izany razon-damosina. Inona koa nefa moa no azonao atao eo e? An? Raha mbola tsy nandray andraikitra tamin'ny fitenenana sy ny fanitsiana ianao dia izay no mahatsiaro fa ho tsy afaka adidy. Atao akory moa fa nandroso kitay tsy nirehitra isika e? Ka raha misy mahazo an'ireny ange hoa ka tsika ray aman-dreny foana no voatondro-molotra sy afa-baraka e! Ary eto amintsika ihany ny hiafaran'ireny rehefa midofotra any. Ka tsy aleo ve dia mbola tsy miitatra ny avy dia ny entana ny avoaka e! Inona no tianao ambara e? Mila misoroka re tsy hitatra izao ditran'i Liva sy Lova izao e! Simbasimba fahatany ny ankizy. Ka ho fatorana tao trano ohatry ny biby fiompy izany no tianao hatao a? Inona no tsy efa natao? Fa aiza? Ny ataony ihany ny ataony. Hum. Jereo amin'ireny fomba fitenin'izy mianadahy sy ny famaliny raha vao mba teneniny ireny. Tsy misy manaiky ho diso izany. Tena vaky ny lohako ka. Lova iny efa lasa fahazarana ny mody alina sady mandray zava-mahadomelina. Ny fomba fitafy tena mampanapy maso mihitsy. Amin'io mamimamy miditra eo. Liva kosa lasa miaraka amin'ireny jilamboto malaza ho mpanao bizina tsy fanta-piaviana ireny. Ahiana ho efa miara-midoroka amin'ireny koa aza. Nefa dia tsy manaiky fa hitrifana amin'ny moto ihany ny atao. Ka maninona tokoa moa raha roahana any rehefa manabe problème e? Ny mpanampy an-trano angaha tsy misy? Jereny ve ny hampivadika atidoha lava izao? O ry Manjaka! Inona? Sao dia tsy ianao ary io? Firifiry ny olona mitady zaza manao amin'ny fomba rehetra na amin'ny fomba malagasy na amin'ny resaka fivavahana na manaraka fitsaboana ara-medikaly. Misy tsy mety mahazo mihitsy dia avy eo manangana any amin'ny akany. Nenao indray ity no ariana? Tsy azoko mihitsy ianao. Ka jereo ve manangan-jaza hendry sy mpankatò toy izay miteraka nefa manao ny ray aman-dreniny ho tsy misy e! Tsy tokony hilavo lefona isika e! Ary zanatsika foana ireny na adala na maditra. Nen'olona koa tsy omeny anao izany. Za aloha ry Volazara dia lazaiko aminao marina dia marina tokoa an! Fa za aza ampidirina amin'izay momba an'ireny maditra anao ireny intsony. Tsotra ny teniko. Tsy niteraka aho fa momba. Tenin-dehilahy ny ahy izay. Manjaka a! Sao dia mahery loatra ary izany teninao izany? Za koa ve nahafoy ny andro iainako amin'izay ditran-janaka e? Eny e, tsy maninona fa zanako liva sy lova satria misy ràko mikoriana any anatin'ireny. Za no kitapo nifonosan'ireny sy nitondra 9 volana ary mbola za koa nikarakara ka nahatanora azy ireny ohatran'io. Ka aleo tohizako ny fanabeazana azy ireo fa ianao kosa afaka maka aina. Izao vao tsapako fa tsy misy dikany tokoa ny vola aman-karena rehefa tsy misy ny fitiavana. Manao ahoana papa? Manao ahoana? Ary mankao aiza papa fa za ange manan-dresaka atao aminao e. Hum. Mahagaga. Ianao ilay mpandositra ato iny manjary lasa manan-dresaka amiko? Ka tsy hihaino ahy koa izany nareo? Ka inona fa maika ahy e? Ka hitan'i papa a! Misy namako izay mampalahelo ahy. Mila vonjy nefa zareo sahirana be dia izay no saika mba ilako vonjy amin'i papa satria papa fantako a! Fa tena tia zanaka. Inona no tianao hatongavana e? Za efa tsy te handrera-tsaina amin'izay resa-jazanareo ankehitriny. Ka mila vola papa mba hanampiako azy a. Mampalahelo kely le namako. Hum. Za akory tsy zazakely ka ho toa fanao angola miampy fangetsanana eto a. Tsy misy hainao akory raha izay fitiavan-janaka izany fa aza miana-kendry eo. Taiza koa no nisy hoe i Lova lasa tia manampy olona. Amin'izay tsy miresaka amiko raha tsy resa-bola. Ka hanome ve nareo sa tsia e? Toa za indray no ohatry ny omenareo moral be. Ha! Ary toa ianao mangataka indray mba miseho mampiaka-peo? Izany tokoa ilay hoe hein! Ny tapany ihany no mikobana, miavy tsy feno. Vao oviana moa ity vavanao mipetsipetsiny ity nilaza fa samia manao izay mahametimety ny fiainany e? Ka misy ve ihany sa tsia e? Tsisy! Raha manana aleo omeko ny mahantra toy izay omena ny zaza maditra anaovan'ny hadalany mampivarina azy any an-kady. Ka raha manome ahy dia mpamosavy ny fiantso ahy. Hay kosa! Dia sahanao milaza ho raiko izany no miloaka an'izany eto anatrehako? Efa azoko an-tsaina mihitsy ny mety ho valiny. Fa tsy nampoiziko ho sahanao ny mamoaka an'izany tamiko. Miangatra ianao rangahy ty a! Maninona Liva no nangataka dia nomenao? Maninona rehefa za dia nolavinao avy hatrany? Sasanangy roa samy hafa izany ka tsy hitovy mihitsy e! Satria Liva zanakareo fa za zazan'ny tsy mponina a! Izay andraisanao azy ihany. Ny an'i Liva namboaran'ny moto no antony nangatahany vola tamiko ary dia nitsotra ny marina izy. Fa ny anao kosa, aprivena jiolahim-bavy dia mody hoe omena ny namako mampalahelo. Kanefa dia moto simba vokatry ny setrasetran'i Liva izany. Izany hoe vokatry ny ditrany. Izy rahateo lehilahy matanjaka afaka mitady vola nefa dia omenao. Fa za zay vehivavy kely ty nefa dia sahanao no tsy nanome ahy. Sady adidinao koa ange zany e! Mahalala ny tokony hataoko aho fa tsy ianao vao omaly io akory no hitarika ahy fotsy volo ity e! Ty no misy dia ataovy mahampy izay. Izay anaovanao azy ihany tsy dia idirako lala fa maika aho. Hum! Izay 5000 koa ve dia hahavita inona? Labera iray dia samy vita! Ento any koa nangana ianao fa tsy ilaiko ah! Ary manomboka eto dia aza gaga nareo raha izay vao tena hita hivoatra adala satria tsy misy dikany aminao kay ny fisiako. Mbola nangataka koa an tsy nahazo dia aza gaga raha misy zavatra very ato an-trano ato na hoe tsy hita. Fa mety efa navadiko vola izy izay. Efa samy tsy hifampiraharaha ihany tsinona ka. Ary na i maman sy Liva koa ary dia ohatry ny tsy misy ireny amiko ato anatin'ity trano ity. Trano tsy misy fiadanana. Azafady kely hoe ry Lova io telephone ambony table basse io. Lova a! Ianao ange izany teneniko izany e! Ianao mantsy mba eo akaiky eo. Lova a! Fa marenina ve ndry e? Ka matoa tsy mihaino dia misy dikany izany. Ka na inona ady misy aza ve dia zavatra kely tsy mitondra mankaiza izany dia hamono antoka e! Fff! Ary aleo aho hitsangana dia alaiko koa fa aza misahirana mitezitra akory. Asa loatra izay mety efa ran'itony olona mpiavonavona nefa tsy manitra itony re e! Nareo mianakavy mihitsy no tokony hisaina an'izay mety hiafaranareo ko. Fa mihevitry ny hitondra mpandroba ato nga zato izy? Te hanao stage ny degré an'ny ditra efa vita nga? Tsy misy irarahiko anareo koa e! Aleo aho hiaina sy hanao izay tiako dia izay ataonareo any. Sady tsy hitako mihitsy izay hanasiako ny tenako hoe tokony ho aiza no misy ahy. Tsy haiko intsony mihitsy. Ato an-trano sa any anaty bar no mba misy filaminana? Tsapako hoe mafy loatra ny teniko teo saingy indraindray aho efa lany aika aminareo zanako ka mahavoaka vava tsy ambina intsony. Ka na izay koa aza ange efa tsy miasa saina amin'izany fitenenanareo efa ho lava izany intsony e! Ilay izy koa aloha laingalainga fa efa mankaleo be. Eo izao ianao dia mitady hamorona voambolana hitenenana ahy indray fa lasa iny lova. Mazotoa koa ianao ka! Inona moa izay za eo anatrehan'izy mianakavy ato? Tsy vady tsy zanaka fa samy manao izay hitsin'ny lohany fotsiny any daholo. Samy mandeha araka izay tiany fa tsy misy fifampitenenana intsony. Asa hoe anahoana mihitsy ny hiafaran'ity fiainana ity. Mampanontany tena mihitsy. Kay! Oay! Azafady madama kely fa voadonako ianao a! Miala tsiny. Mba mijereva ihany lalana amin'ny manaraka. Ndry! Hay mbola ndry ihany? Raha nampoiziko ndry dia tsy nanao azafady akory aho. F'inona loatra moa izany no tena tsy itiavan-dry ahy e? Nefa dia tsy misy mpinamana hoatrantsika roa. Inona? Tsy tiako sady halako ny famitahan-dry ny anadahiko e! Mandainga ndry raha hoe tsy mampirafy azy. Efa haiko koa ange fa filan-dratsy mahita fotsiny no tena nitiavan-dry azy e! Ankoatra ny harenanay, indrindra ny ampy an-dry ilay nahita ny tranonay iny. Saingy Liva moa tena raiki-pitia ka tsy nahalala n'inon'inona mihitsy. Tsy marina akia izany a! Diso ndry. Ary tiako ho fantatry ndry fa raha vao nahita an'i Liva aho dia tsy te hiherika an'iza n'iza intsony. Iza koa moa no mahalala na efa tratran-dry tamin'ny ody fitia ny anadahako dia manaiky fotsiny e! Ndry a! Fatra-piaro ny anadahan-dry. Fa ny anadahan'ny hafa odin-dry io mba ahoana? Ny fiainako aza mba hidikidirana kely e! Rehefa mbola tsy ny anadahan-dry no nahodiko dia mipetraha. Misy farany akia ny zava-drehetra ry Lova a! Ny tanora koa mbola ho antitra ary ho faty ny hafarana. Hum! Raha zandry a! Aza fatra-pirehareha amin'ny ratsy loatra sao dia hamela tantara ratsy. Sao miana-kendry nefa tsy hendry. Isaraho fotsiny ny anadahako dia vita e. Tsy afaka ny hisaraka aminy aho e! Tiako loatra izy, ary mifankatia izahay na tsy tia azy nareo mianakavy. Fa inona mihitsy izany no tena tadiavin-dry ity e? An? Mafy be izany? Aa! Tsy hifamaly amin-dry aho. Mba olona malala menatra ihany aho. Ary ho aiza ity e? Matahotra angaha? Ndry ravaratra mirefotra an! Ny aty ko vantolampy ampandihizan-dry tsara e! Ee, efa fantatro fa mafy be tsy resin'iza n'iza ndry. Fa na zany aza aleoko manaja ny tenako mba ho fahendreko. Hendry ahy hendry. Samy sakaizan'ny arabeko maninona no matahotra ny ady an-tsena e? Sipa mampiomehy be tsy. Ary avia jereo ara tena botovavy e! Aa, avotsory amin'izay akia ny akanjoko fa za tsy hamaly a! Jereo koa ny mason'ny mpandalo raha tsy mijanona mitazana. Ny sasany manadrohadro. Mpizaobavy koa isika fa tsy mpirahavavy akory. Jereo koa ny mason'ny mpandalo raha tsy mijanona mitazana antsika. Mbola aiza anefa izany e? Izany rehefa te hiditra ho fianakavianay. Ary lasa koa ity mandeha any. Iny ry zalahy horakoray a! Vary tena iny fa mody masina fotsiny. Iny e! Iny! Mahatsiravina. Anatra sy lesona. Nosoratan'i Jetson Fanemininsoa. Ary mampionona. Ary Liva. Ary vony. Zoma amin'i Rina. Ary olo-ravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.